Dia faly manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Mahazo vahana indray ny tsioka alizay eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Anjombona kosa amin'ny ankapobeny ny andro aty amin'ny faritry ny afovoantany ato anatin'ny telo andro avy. Hisy ny orana any Sava, Diana, Analanjirofo fa hihitatra tsikelikely miandalana any amin'ny faritra Melaky, Menabe ary Atsimo Andrefana izany ary hahafeno an'i Madagasikara amin'ny fiafaran'ny herinandro. Hisy fidinana kosa ny maripana ato anatin'ny roa andro avy fa hiakatra izany aorianan'izay. Mikasika ny eny an-dranomasina kosa dia somary hiakatra ny haavon'ny onja any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara. Toy izao ary ny antsipiriany ny toetr'andro novinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 27 ny volana desambra 2016. Amin'ny rahampitso maraina dia hanorana malefaka ny faritra Analanjirofo sy Atsinanana. Ho lalovan-drahona any Menabe, ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Alaotra Mangoro ihany koa dia andrahona ny andro. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hipoitra ny orana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka ny any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara, tahaka izay ihany koa faritr'i Menabe sy Atsimo Andrefana. Ho lalovan-drahona hatrany ny faritra Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ho maina ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa. Araka ny efa voalaza tery am-piandohana dia hisy fidinany ny maripana. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 14 hatramin'ny 18 degre ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny faritry ny morontsiraka kosa 23 hatramin'ny 25 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia ny any amin'ny tendrony avaratra indrindra no ambony, 35 degre izany. Ny aty amin'ny atitany 27 hatramin'ny 29 degre. Ny morontsiraka andrefana dia mihoatra ny 30 degre avokoa, tahaka izay ihany koa ny morontsiraka atsinanana. Dia raha hivoaka ivelan'ny nosy ianao, hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Bangkok sy Milan any. Andrahona ny andro any Paris, hanorana malefaka ny faritr'i Johannesburg sy Nairobi. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina indray dia hanoram-baratra any Seychelles, hanorana malefaka any Maurice, hibaliaka be masoandro any Comores sy ny faritr'i La Réunion. Dia izay izay tompoko lahy sy tompoko vavy no ho azo naroso antsika indray ho amin'ity alina ity. Mamehy fotoana anao izay ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.